Hoe zany? Faly miarabantsika fiangonana amin'ny ty takarivo ity ny tianako am'izao zoma masina zao. Hitondra ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 3:20 dia ty amin'ity zoma masina ty dia ifampizarana izay ten'Andriamanitra izay isika. Alohan'ny hanomboana nefa dia tsara tsika mivavaka isika. Andriamanitra raha io mankasitraka anao ny fitiavan-tananao. Te hidiranao zay Andriamanitra ny amin'ny hatsaranao satria Andriamanitra lehibe ianao ary Andriamanitra tsy takatry ny fisainanay ianao. Ianao Tompo ianao Tompo no namonjy anay tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy, tamin'ny nandatsahanao ny ranao mba hamonjenao anay. Dia mankasitraka Andriamanitra ny amin'ny fitiavanao, mankasitraka Tompo ny amin'ny fahasoavanao, mankasitraka ny amin'ny fahasalamana zay tehirizinao anay Tompo malalo. Vavaka manokana Tompo ho an'ireo zay mino anay. Raha misy ny tsy salama Tompo dia ianao mijery azy ireny. Ary indrindra Tompo, ny fanahinao Tompo no hiaraka aminay amin'izao fotoana izao. Ianao nikasika ny tsirairay Tompo zay mandray izao teny izao. Misaotra no fahasoavanao. Dia minarana Jesosy no zavako izany. Amen. Ny ten'Andriamanitra izay fampizaraintsika androany dia ao amin'ny Isaia 3:20 Isaia 3:20 dia ny andininy 7 hitantsika io ihany ny amaranantsika anazy rehefa avy eo. Isaia 3:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Natao tsinotsinona sy ny lavon'ny olona izy, lehilahy ory sady zatra fahoriana, tahaka izay tsy tian'ny olona kojerena akory izy. Natao tsinotsinona izy ka tsy mba nahoantsika. Nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahotantsika. Kanjonsika kosa nanao azy ho nokapohina, ary nasian'Andriamanitra ary nampahoriana. Nefa izy dia nolohifonina no fahadisoantsika sy notorotoroina no ny helotsika. Ny fampijaliana nahazoantsika fihavanana no namelezana azy, ary ny dia kapoka taminy no nahasitranana antsika. Isika rehetra dia samy efa nani tahaky ny ondry, samy efa vily ho amin'ny lalantsika avy isika rehetra, ary nataon'i Jehovah niatra taminy avokoa ny helotsika rehetra. Zay zany ny ao amin'ny Isaia. Tsy vakitsika hatramin'ny farany fa hijery ihany koa isika aty amin'ny Luka 3:20 dia ny andininy 3:30. Ary rehefa tonga tao amin'ny tany atao hoe Ikarandoha izy dia teo no namonoana an'i Jesosy sy ireo olon-dratsy ireo. Ary ny anankiray teo ankavanany, ny anankiray teo ankaviany. Ary hoy Jesosy raha eo mamela ny heliny fa tsy fantany izay ataony. Dia nanaovany Loka no fizarana ny fitafiany. Ary ny olona nijanona teo ka nijery. Ary ny olona kosa mba nandatsaka nanao hoe, ka nanao koa ny tena. Ary ny olona nandatsaka nanao hoe, namonjy ny sasany izy, aoka hovonjeny koa ny tenany. Raha izy no Kristy n'Andriamanitra dia ilay nofidiana. Ary ny miaramila koa ny ome azy dia nakeo ka nanome azy vinaigitra. Sady nanao hoe, raha ianao no mpanjakan'ny Jiosy, vonjeo ny tenanao. Ary nisy soratra teo amboniny nanao hoe, ity no mpanjakan'ny Jiosy. Ary ny anankiray tamin'ireo olon-drasy naantona teo ireo dia niteny ratsy azy ka nanao hoe, tsy ianao va no Kristy? Vonjeo ny tenanao sy izahay. Fa namaly kosa ilay anankiray sady nananatra ny namany ka nanao hoe, moa ianao koa tsy mba matahotra an'Andriamanitra, na dia izao samy voaheloka izao azy. Ary marina ny anamelohana antsika satria nandray ny valiny nataontsika isika. Fa ity lehilahy ity kosa tsy mbola nanao zavatra tsy mety na dia ray akory azy. Ary hoy izy, Jesosy eo, tsarovy aho rehefa avy amin'ny fanjakanao. Dia hoy Jesosy taminy, lazaiko aminao marina tokoa, anio ny aonako aminao any paradisy. Androany dia ny fahatsiarovana ny amin'ny jalian'ny Tompo. Ary fantatsika tsara fa Jesosy Kristy dia nijaly mafy izy.
satria dia nokapohana izy, noratraina izy, nosamborona izy. Rehefa nosamborona izy ny mpanompo ny solona be ny sambotra azy dia rehefa nosambotra anazy dia nalaina tahaka ny jiolahy izy, ary tao anatin'izay dia noentiny mpisolona be izy dia noadinina izy, ary rehefa nodinina izy dia noentina teo amin'ny Pilato izy, ary rehefa teo amin'ny Pilato izy dia noentina tany an-Kaiafa, avy eo dia naverina tao amin'ny Pilato. Tena mitondra faisana tokoa Jesosy Kristy, satria dia nokapohana tamin'ny bararata izy, ary nororana, ary tsy vitany hoe nororana fa nasiana ny temaina, ary nomena ny totongo Jesosy Kristy. Nolatsaina izy tao anatin'izany fotoana zany. Tsy mora ny zavatra nandalovany Jesosy Kristy, fa tsaroko rehefa na tamin'ny fotoana ray dia hoy izy hoe za dia tsy anisan'izany namono an' Jesosy Kristy zany, satria nambaran'ny olona hoe ianao ny fahotanao no noentin'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, dia noho ianao no nahafatesany Jesosy Kristy. Dia hoy izy hoe tsy mba za mihitsiny, tsy za no nahafatesan'izany Jesosy Kristy zany tao anatin'izany fotoana zany. Fa rehefa nijery rehefa nanaiky an' Jesosy Kristy dia hitako tao anatin'izany fa nambaran'ny Isaia fa noho ny fahotantsika no nahafaty an'i Jesosy Kristy. Dia maninona koa moa Jesosy Kristy no tsy maintsy nandeha teo amin'ny zany fahoriana zany. Fa nga moa isika tsy afaka ny manantona an'Andriamanitra raha tsy nandalo fahoriana Jesosy Kristy. Mazava ho azy satria dia ny vokatry ny fahotana dia gravy, ary ny vokatry ny fahotana dia rehefa nanoty a Damaseva dia ny olona rehetrarehetra dia tonga maty daholo ny amin'ny fahotany a Damaseva, satria dia nandova ota ny olona rehetrarehetra. Ary noho izany dia izay mihitsy no nandefasan'Andriamanitra an' Jesosy Kristy satria ambaran'ny ten'Andriamanitra ny amin'ny Matio toko voalohany andininy fa 2:20 dia nambara tahaka izao hoe ka hiteraka zazalahy izy ary ny anarana atao hoe Jesosy, fa izy no hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana. Zany hoe zava-doza ny fahotana, satria ny fahotana no tsy ahitantsika ny tavan'Andriamanitra. Ny fahotana no mahatonga zao fijaliana maro rehetrarehetra izao. Ny fahotana dia ho an'ny manota dia miteraka fahafatisana ny fahotana, ary tsy vitany hoe fahafatisana ihany fotsiny fa ny fahotana no niteraka ny ozona ary niteraka ny fijaliana eto amin'izao tontolo izao iainantsika ity. Dia izay fahotana izay dia ny vahaolana izay men'Andriamanitra dia nanaiky ny torotoroana Jesosy Kristy mba hamonjeny antsika. Ambaran'ny ten'Andriamanitra ndreka tsy hijery ao amin'ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Apokalipsy zao no ambarany ao amin'ny Apokalipsy, Apokalipsy toko voalohany andininy fahadimy dia hoy izy hoe Apokalipsy toko voalohany andininy fahadimy hoy izy hoe ao amin'ny tapany by hoe ho an'izay ty atsika ka namahantsika ho afaka amin'ny fahotantsika tamin'ny rany. Zany hoe ny ran'ny Kristy no nanafaka ny olona amin'ny gejam-pahotana. Lay hevitra lehibe izay mampisaraka atsika amin'Andriamanitra dia ny ran'ny Kristy no manaisotra izay fahotana izay. Andeha hijery ihany koa isika ao amin'ny Apokalipsy toko 12 hoe Apokalipsy toko 12 dia nisy feo tany an-danitra, ary tao anatin'izay dia nisy ny fiderana an'Andriamanitra. Apokalipsy toko 12 andininy 10 dia hoe dia nareo feo mahery tany an-danitra aho nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery ary ny fanjakan'Andriamanitra ary ny fahefan'ny Kristiny, satria nazery ilay mpiapanga ny rahalahintsika dia ilainy ampanga eo anatrehan'Andriamanitra andro aman'alina, ary izy ireo dia naharesy noho ny amin'ny rany zanak'ondry sy ny amin'ny filazana azy. Ny fandresena zany dia noho ny amin'ny rany Jesosy Kristy, ny amin'ny filazana ny Kristy, zay no ananana ny fandresena.
amin'ny ty ariva ity dia te iresaka amintsika namana, te iresaka amintsika pino zay efa manana an'i Kristy, te iresaka am'ireo zay mbola tsy manana an'i Kristy fa mahafantatra any tena, te iresaka amin'ny fiangonana. Ny antony nahatongavan'i Kristy, ny antony nijalian'i Kristy dia ny hanafaka antsika ao anatin'ny fahotana. Satria dia izay fahotana izay dia mangenja miteraka fahafatesana zay fahotana zay. Fa tonga i Kristy nanafaka nitondra ny fahotantsika ary nanaiky izy mba hijaly, mba amonjenantsika. Maninona moa izy nijaly? Satria izay fijaliana zay de zay no azontsika fandresena. Raha misy olona zay marary raha misy olona zay voagejany amin'ny fijangajangana, raha misy olona zay voageja noho ny amin'ny ota, ny amin'ny fitenenan-dratsy, raha misy olona zay voageja noho ny amin'ny fahateserana, raha misy olona zay voageja, eny maro be ny fanagejana. Misy ary olona sasany zay voageja noho ny sigara. Aty aminay aty dia amin'izao fotoana zao dia lafo be ny sigara. Ny sigara ray dia 1 euro, ary misy olona dia tia za tsy te hifoka sigara intsony, ary ao anatin'izany nefa izy dia tsy afaka. Fa amin'ity takariva ity dia Jesosy Kristy lay manafaka. Nijaly izy mba hanafahana anao, zay nitorotoron'izy mba hanasitranany atsika ozy ny tenin'Andriamanitra. Dia izay nataon'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana izay, dia manafaka any olona tsirairay. Raha misy olona zay te hanaja ny vadiny, voafaritra noho ny amin'ny fijangajangana izy, dia nirahany Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, dia izy ihany no manafaka. Satria dia rehefa manaiky ny olona anankiray hoentin'i Jesosy Kristy eo amin'ny hazo fijaliana, dia manana zay fanafahana izay. Ary raha misy ihany koa ny olona zay efa manana ny tompo nefa mbola mahatsiaro tena, mbola voafantotra izy, dia Jesosy Kristy ihany koa dia mbola manafaka izy amin'izao fotoana izao. Ekeo Jesosy Kristy hiasa, ny fanahy ny asa ao anatin'ny fiainanao, satria dia manafaka izy. Eny, isika tsinona dia mbola mitafy no mandray ihany, ary mbola misy ilay ady zay atrehantsika. Fa ny ahafahantsika mandresy dia ny fanekena izay asa famonjena nataon'i Jesosy Kristy izay teo amin'ny hazo fijaliana. Ty fotoana ity dia fotoana tsy hisentosetona fotsiny hoe nijaly Kristy, tena niaritra mafy Kristy. Fa fotoana iray zay fanafahana ity fotoana ity. Rehefa nahita isika n'ilay lehilahy zay teo kavanan'i Jesosy Kristy, lay teo ankaviany dia nandatsa azy, dia niteny hoe raha mpamonjy tokoa izy dia vonjeo ny tenanao sy zay. Fa le teo ankavanany dia nanaiky izy hoe tena noho ny otatsika, noho ny nataontsika no mahavoafantsika atsika tahaka izao. Fa izy dia tsy nanao ninona zay antony nametsehana anazy. Ary ozy ilay lehilahy hoe Jesosy, tsarovy aho rehefa tonga any amin'ny fanjakanao ianao. Dia ozy Jesosy hoe anio ny aonako aminao any am-paradisa. Ilay lehilahy jola dia niona tamin'i Jesosy Kristy any am-paradisa. Satria nanina? Satria nanaiky izy fa mpanota, nanaiky izy fa meloko. Dia misy Jesosy Kristy lazaiko aminao fa anio ny aonako aminao any am-paradisa. Dia mampiseho ihany koa fa misy izay fanjakan'Andriamanitra izay. Aoka tsy ho fitany isika, aoka tsy hamitanteny isika. Ny olona tsy hoe rehefa maty dia izay dia vita, fa misy ilay fanjakan'Andriamanitra. Ilay fanjakan'Andriamanitra dia any ny toeran'ny fahamarinana. Izao fanjakana rehetrarehetra zao dia orava izao fanjakana izao. Fa Jesosy Kristy dia nanaiky ho faty izy teo ambony hazo fijaliana, nanaiky nitondra ny heloko izy ho an'ireo zay nanaiky ametraka ny fahotana eo aminy mba hananana fiainana.
mba hifindranao anatin'ilay fanjakany. Zay ny antony ny retany a ny fahoriana. Ambarany tenin'Andriamanitra fa nanaiky izy mitondra ny fahafatesana ary izany no nanandratana anazy ambonin'ny anarana rehetra. Raha iverina i Kristy dia tsy iverina tahaka izay afijaliany zay, sy hoe tahaka n'izay olona zay, fa ny antony nahatonga anazy olona, ny antony nahatonga anazy nyjary tahaka ny ondry ny mona dia ny fitiavana mba hanananao lay fiainana ao aminy. Fa iverina mikery izy, ary rehefa iverina mikery izy ary ao anatin'izany dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa ny maso rehetra dia hita azy. Eny fa na dia zay nandefina azy ary. Fa amin'izay fotoana izay dia ny mino dia ovana ary ampitafiana lay nofo vaovao, ity mety lo ty dia hitafo lay tsy mety lotsony, ary hiaraka amin'ilay tompontsika any an-danitra isika. Zay nahazoantsika fandresena zay dia tamin'ny alalan'ny asa-pamonjena nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny afijaliana. Dia tena zava-dehibe amintsika ny asa-pamonjena zay nataon'i Jesosy Kristy. Satria dia izay no ananantsika ny fandresena. Iverina i Kristy, rehefa iverina izy dia iverina amboninahitra. Manaona ny fiandrasantsika n'izany, manaona ny fifalitsika ny amin'izany. Fa ho an'izay miandry izany dia manadio ny fitafiana izy. Manadio ny fitafiana izy. Mijery izay mbola tsy mety eo amin'ny fiainana izy. Hoe inona mbola tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, inona mbola tsy mety. Satria tsy zavatra mora hoy Petera no namonjena antsika, fa ny rahasoan'i Kristy no nalatsany mba ho famonjena antsika. Dia ambaran'i Petera fa aoka ho masina ianareo, satria masina ao izy. Masina Kristy zay niantso antsika, masina Andriamanitra zay nanomeny Kristy. Dia tiako ny ampahiry antsika androany, tiako ny isaorantsika an'Andriamanitra androany, satria dia nanaiky hitondra ny fahotantsika, nanaiky ny lefonina Jesosy Kristy mba ho antsika noho ny fitiavany antsika. Dia misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika ny amin'izay fitiavany zay. Fa ao anatin'izay ihany koa dia makasitraka an'Andriamanitra isika, satria dia iverina ny tompontsika, ary rehefa iverina izy dia iverina mikery, ary ahita azy isika, hifanatrika amin'isika. Ny zavatra tiako tsarovatsika dia zao hoe ny raha nalatsan'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana dia zay no mampandresy antsika. Raha mbola misy olona zay voafatika dia ekeo ny rahan'i Kristy anadio antsika, ary izay hirahan'i Kristy zay no manafaka antsika amin'ny fahazarany ratsy rehetrarehetra. Izay no mampiavana antsika amin'Andriamanitra. Dia misaotra ny tompo isika, nanaiky izy hitondra ny helintsika, nanaiky izy handatsaka ny rany, ary nanaiky izy no lefonina ny lany voany noho ny fitiavany antsika. Dia ny fiadanan'ny tompo ane eo amintsika tsirairay avy dia ny vavaka ataoko dia samy tahin'Andriamanitra isika mba hatratra ny Pasika, ary eo nampifaliana indray amin'ny lahadin'ny Pasika. Dia tahin'Andriamanitra ny tsirairay makahery antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.